Mahafaly hatrany ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, miarahaba antsika tsirairay avy mahatratra ity alatsinainy fa 12 ny volana janoary taona 2026 ato anatin'izao fandaharana sakafom-panahy izao ary hibanjinantsika hatrany ny lohahevitra manao hoe mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Ndeha hivavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra Rainay mahefa ny zavatra rehetra ô, misaotra Anao izahay, midera Anao izahay, mankalaza Anao izahay, fa rehefa misaina ny fiainanay tokoa izahay, tsy misy afa-tsy Anao no mahavita ny zavatra rehetra amin'ny fiainana. Na dia mieritreritra ary izahay hoe izay no matanjaka, izay no mahery, izay no nanao ny zavatra tahaka izao sy ny tahaka izao. Fa mbola avy aminao avokoa ny zavatra rehetra izay avelanao hiainanay eto anatrehanao. Dia misaotra anao Andriamanitra ô, midera anao izahay, satria na dia izao maraim-baovao izao ihany aza dia efa ianao anie no namoha anay tamin'ny torimaso e. Ianao anie mbola nampa- nampatanjaka anay tahaka izao e. Misaotra Tompo ô. Ary misaotra anao ihany koa izay ny amin'ny sakafom-panahy indray izay omenao anay ho vatsinay mandritry mandritra ity tontolo andro ity. Mitenena ary Jehovah Tompo ô, fa ny teninao dia aina sy fanahy. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Eny ary havana malala rehetra ao amin'ny Tompo. Ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity dia araka izay hita ao amin'ny Eksodosy toko faha 14. Eksodosy toko faha 14 ka andininy faha 15 ka mitsahatra amin'ny andininy faha 22. Eksodosy toko faha 14 ny andininy faha 15 mitsahatra amin'ny andininy faha 22. Toy izao ny vakin'izany amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Nahoana no mitaraina amiko ianao? Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Ary ahingao ny tehinao, dia ahinjiro ambony ranomasina ny tananao, ka saraho ny rano. Dia nandeha hamaky, dia handeha hamaky eo afovoan'ny ranomasina mandia tany maina ny zanak'Israely. Ary indro, Izaho hanamafy ny fon'ny Egyptiana ka hiditra hanenjika azy izy, dia hankalazaina Aho noho ny ataoko amin'i Farao sy ny miaramilany rehetra mbamin'ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Dia ho fantatry ny Egyptiana fa Izaho no Jehovah. Rehefa hankalazaina Aho noho ny ataoko amin'i Farao sy ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Ary ilay anjelin'Andriamanitra, izay nandeha teo anoloan'ny tobin'i Israely, dia nifindra ka nankeo aoriany, ary niandry rahona nifindra niala teo anoloany nijanona teo aoriany, ka tonga teo anelanelan'ny tobin'ny Egyptiana sy ny tobin'i Israely. Dia teo ihany ny rahona sy ny fahamaizinana, nefa nampazava ny alina kosa. Ka dia tsy nifanatona izy roa tonta nandritra ny alina. Dia nahindrits'i Mosesy teo ambonin'ny ranomasina ny tanany, ary rivotra mahery avy any atsinanana no nampisavan'i Jehovah ny ranomasina mandritra iny alina iny, ka nataony tany maina ny ranomasina. ary dia voasaraka ny rano. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina, nandia tany maina ny zanak'Israely, ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo amin'ny ankavanana sy teo amin'ny ankaviany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Hanapaka ao am-ponareo anie ry havana ny fiadanan'i Kristy. Amen. Eo amoron'ny ranomasina mena no ahitana ny zanak'Israely eto. Eo alohany ny rano ary ao aoriany kosa ny fahavalo dia ny Egyptiana izany. Tsy misy lalana ara- ara-tsaina arak'olombelona hivoahana intsony. Ary eto indrindra anefa no anehoan'Andriamanitra fa Izy no tompon'ny tantara, Izy no Tompon'ny zava-misy rehetra ary ny famonjena dia avy aminy. Nitaraina i Mosesy eto. Raha ny any amin'ny Baiboly sasany dia tena mitomany Mosesy eto hoe ahoana ty Tompo ô? Maty ty fa tena loza. Fa teo anatrehan'izany indrindra Andriamanitra no mamaly vavaka an'i Mosesy, mamaly vavaka an'ny zanak'Israely. Eto de tena hoe eto ankilany ny zanak'Israely mimenomenona amin'i Mosesy, eto anefa ny Egyptiana eto manenjika ny zanak'Israely, eto ampovoany eto Mosesy mivavaka amin'Andriamanitra. Eo anatrehan'izany rehetrarehetra izany de izao, mahaiza mihaino valim-bavaka, mahaiza mihaino valim-bavaka. Raha ny eto manko zao no tadiavin'ny zanak'Israely an, ny valim-bavaka tadiavin'ny zanak'Israely, ny zavatra tian'ny zanak'Israely omen'i Mosesy azy an, ny eto de zao hoe nisy lalana efa voasoritra vao vao hiala tany Egypta de efa eto lalantsika mandeha manketsy an, mandeha mankatsy an, mankatsy an, tafavoaka ary tsika. Ary rehefa jerevana tokoa anie ny lalana re mivoaka amin'ny zanak'Israely, mivoaka eo Egypta misy lalana kely 10 andro de tonga e. Fa tsy tany nandefasan'Andriamanitra ny zanak'Israely, fa nasainy niodina mihitsy ny alohany, zay vao tonga tany tany Kanana. Ny ny tadiavin'ny zanak'Israely de zao, tsy hahatratra anazy ny Egyptiana, ary raha hoe miseho anona ny Egyptiana de tonga de iran'Andriamanitra, de eo le anjeliny de hoatsa! Zany no tadiavin'ny zanak'Israely, zany no valim-bavaka nantenain'ny zanak'Israely, nitarainany nitenitenenany any amin'i Mosesy. Fa izao kosa anefa, ny valim-bavaka avy amin'i Jehovah, na hoe ny lalàn-, ny lalan'i Jehovah dia izao, ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo tsy mba lalako. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, indraindray tokoa isika dia tsy mahay mihaino ny valim-bavaka atolotr'i Jehovah Andriamanitra amintsika. Tahaka ny zanak'Israely eto, ny andro alina, ny andro alina ny Egyptiana avy tamy Ny andry rahona nifin- ny andry afo nifindra nankaria aoriana fa tsy taty aloha e, tsy nanazava ny lalana fa lasa nanazava ny tary afara tary indray e. Ny anjelin'i Jehovah izay toby teo aloha lasa nandeha nankary afara tary indray. Ohatran'ny mampiseho ny zanak'Israely izany fa tena efa tapi-dalaka le sokina miamibado ny zanak'Israely. Matetika tsika de mieritreritra ny fiainantsika tahaka an'izany ihany koa. Manao kajikajy, manao un plus un égale tsy maintsy deux io. Ampidirintsika anaty carré carré Andriamanitra ohatran'ity tablette ity, miditra anatin'io ka rehefa tsy ao anatin'io, tsy ao anatin'ny kajintsika zany. Matetika tsika ry havana manao tahaka izany. Fa izao e, ny fihevitro tsy fihevitrareo hoy ny Tompo. Ny vokatr'izany tokoa anie de izao e, tenenin'Andriamanitra i Mosesy, ahinjiro ny tananao, raiso ny tehinao, sarao roa ny ranomasina. Nahinjitr'i Mosesy ny tanany, ny andro alina, mety nitsapatsapa zany, Hoe ahoana, maina tokoa ve? Fa maina ny tany nandehanan'ny zanak'Israely. Andriamanitra ry havana dia tena mahalala izay hevitra heverana antsika, hevitra heverana anao, de hevitra mitondra fiadanana izany an, fa tsy loza. Mahaiza mihaino ny valim-bavaka atolotry ny Tompo ianao. Rehefa hoe mahaiza mihaino ny valim-bavaka de tena henoy Andriamanitra. Aza mieritreritra izay eritreretinao fa izay eritreretin'Andriamanitra no eritrereto. Aza misaina izay kajikajinao fa ny kajikajin'Andriamanitra eritreretina. Ny lalan'Andriamanitra araho. Inona ny vokatr'izay? Vokatr'izay anie nisarahan'Andriamanitra ny ranomasina e! Nanome lalana vaovao an'ny zanak'Israely tsy mbola nisy tao anatin'ny 60 taona. Andriamanitra nanome an'izany lalana vaovao tsara, tsy mahafotapotaka, tsy ma- tsy misolifatra fa tany maina. Ary ny anjelin'i Jehovah, mbola iny ny anjelin'i Jehovah niaro azy ireo tao aorianany. Ny planina an'Andriamanitra zany efa mipetrapetraka hoe alefako reto de maketsy maketsy a, za kosa mipetraka eto ananona eto, apetrako eto ny anona, apetrako eto ny zao. Zany anie le fandaharan'Andriamanitra amy fiainanao e. De aza forcena, tsy mila an'zany aho tompo, ny anahy itsy ihany, raha vao mbola zay ny ataonao, tsy mahay mihaino vavaka ianao, valim-bavaka ianao. Mahaiza mihaino valim-bavaka. Hivavaka isika ry havana. Velom-pisaorana anao hatrany ny fonay ry Tompo Andriamanitray o fa Andriamanitra mpamaly vavaka anay tokoa ianao. Indraindray izay ny tsy mahay mihaino izany valim-bavaka atolotrao izany fa hay ianao mahalala izay hevitra heverana anay dia hevitra mitondra fiadanana fa tsy loza. Mba hampaharitra anay hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao no anton'izany. Misaotra anao Andriamanitra ô. Ary mangataka aminao izahay ny hiarahanao aminay, ny hamalianao ny vavaka anay, araka ny sitraponao fa tsy araka ny sitraponay, araka ny planinanao ao amin'ny fiainanay fa tsy araka ny planinanay, araka izay voatendrinao ho anay fa tsy araka izay tiatianay. De misaotra Tompo ô. De mametraka eo an-tananao indray ity tontolo andro ity, tontolo andro feno fanambinana, feno fiarovana, feno ny fiadananao. De mangataka ny hery avy aminao ihany koa izay Tompo Andriamanitro ô, ahavitanay miatrika izay mety olana rehetra amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Eny ary ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, mirary soa antsika rehetra indray an. Samia tahian'Andriamanitra.